Hafatra fahatelo ho an'ny province-n'i Diego, indrindra fa antsika faritra Sava iray manontolo iny. Eto aho dia milaza aminareo an, farits'i Diego. Raha misy ny province tena nahilikiliky teto Madagasikara dia province-n'i Diego. Ary tena nodiana tsy nasiana dikany mihitsy nareo tany farits'i Diego iray manontolo iny. Ary nahatsapa fijaliana, nahatsapa fahatsana, nahatsapa fangirifiriana nareo any. Na ny vokatra any aminareo aza tena hitako fa tena hoe tsy nasiana valerany. Tsy namboarina ny lalana ireny. Betsaka vokatra any fa nodiana sinimba mihitsy ireny lalana ireny. Ka eto aho dia mampanantena anareo fa raha zaho lany filoham-pirenena, ho avotako nareo Diego, province-n'i Diego iray manontolo. Hanavotra anareo aho. Hamonjy anareo, hanavotra an'i Diego iray manontolo. Vonona hanavotra an'ireo mahatra rehetra, ireo mijaly rehetra ao farits'i Diego ao. Karakaraiko Diego. Avotako Diego. Tako mamirapiratsy io province io. Fa dia mianiana aminareo aho fa hanavotra anareo. Mianiana, mihozona aminareo, manao fanekena aminareo aho fa raha lany filoham-pirenena aho, avotako nareo. Raha tsy tanteraka ny zavatra teneniko, tapaho ny tendako, tapaho ny lohako. Raha tsy tanteraka ny zavatra lazaiko, doronareo velona aho. Tapahonareo lohako ty, lentaonareo aho, vonoinareo, fa zaho dia manao fanekena fa hanavotsy, hamonjy, hagnavotsy izao firenena izao, hanavotsy ny Malagasy, hanavotsy ny vahoaka, hamonjy ny firenena. Ireo fahatrana, ireo tsy fisiana, ireo fijaliana misy eto Madagasikara ireo, hagnafaka anareo aho, miaraka amin'i Jesosy, izao tenako izao, kadidan natolotr'i Jesosy, za dia miaraka amin'i Jesosy mivantana, Zay sy Jesosy hanavotra an'i Madagascar ka dia mianiana aminareo Diego fa hagnavotra anareo aho. Misaotra anao nagnaraka an'izay fandaharana izay an. Mankasitraka indrindra tompoko an. Misaotra.